tady sezau, fancy zanum tadia, yo nouvelle tête nomenée flonte des amitas Andraduil, ni pas nos gazetés Androuan, Hiranan Taninaz, Mbani Sakamande, Fau Prime Minister, Wani Republika Faifach, Wito Yan Kyuntuin Uiz, Fanzaran Sulmabaoka Vianima Par, Numanucha Nenarani Prime Minister. Natao ho an'izy anakamapara ny hôpitaly manara-penitra ho ny fronte des amites ary fanirina napetra ny androany ny anomezana fitsaboana maimaipoana ho an'ireo olona tena sahirana sy marofy. Tafakatra dimy ireo namony ainy vokatry ny fandalovany rivotoza deli hoe tanany faritanyny mahajanga stoliary raha nitatitry ny ibraom-pirenena misanany loza voajanahary na ny BNGRC. Ary farany dia nahitana fatina tovolahy iray raika amin'ny 20 taona mipetraka eny tetezana vony 7.5 hektara tao amin'ny renidrano Sisony manamorona ny dikiny malaza miazo ny feno arivo androany maraina. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny vaovaon'ny TV Plus Madagasikara ary manasantsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Miarabanao any Kionjaka. Miarabanao Sibela dia miarabantsika any an-tokantrano ihany koa. Ny lafiny politika no isantarantsika ny fotoana tsy baiko ny anivelan'izany ny fanolorana Prime Ministra fa miankina amin'ny vahoaka malagasy raha nambara ny filohantetezamita Andrajoelina. Ireo solombavam-bahoaka mapara no hanolotra ny anaran'ny Prime Ministra raha ny voafaritry ny lalàna ho izy ary nametraka ny fitokisany tamin'ireo solombavam-bahoaka ireo ny tenany. Laviny lazainy ihany koa nefa fa tsy nitady seza ny tenany fa ny seza no mitady azy hita eo ihany ny toy ny ho avy politikany hoy ny filohantetezamita izay nanambara fa olom-panjakana izy fa tsy olom-pahefana. Temondra Andrinefo sy Rivoredrenarijaona. Ny olona politika dia zao araka ny teneniko hatramin'izay a dia hoe Andrajoelina est un homme d'état et non un homme de pouvoir. Tsy Andrajoelina mihitsy ny dia azakazaka hiady seza fa ny seza no mitady any Andrajoelina. Be dia be zao ny olona teo Prime Ministre, za Prime Ministre, za Prime Ministre. Be dia be manilika hoe tsy mety Prime Ministre ito, tsy mety Prime Ministre ito, tsy tokony anao Prime Ministre ito. Fa zanga miteny, mbola tsy niteny aho, mbola tsy namaly aho, mbola tsy niteny aho. Donc ny tiako lazaina dia zao, ny seza no mitady any Andrajoelina fa tsy Andrajoelina no mitady seza. Nambaran'ny filohantetezamita ihany koa fefa mazava ny ho avy politikany. Rehefa ilainy ny filoham-pirenena vaovao izy raha nolazainy dia tonga avy hatrany ary rehefa tsy ilaina ihany koa dia afaka miala. Kasika an'izay hoe fanendrena Prime Ministre zay a dia ho hitantsika eo a tsy misy zavatra io efa za efa manana filoha zao tsika ary za mametraka an'izay manaja an'izay efa tsy filoha tsony a dia inona moany dia davin'la filoha io ankehitriny satria tsy maintsy misy fampiresahana le hoe ilainy ve Andrajoelina. Rehefa ilainy Andrajoelina dia tonga Andrajoelina fa rehefa tsy ilainy Andrajoelina manana lalalaka hafa koa Andrajoelina. Zay zay ngamba ny zavatra afaka lazaina. Sarotra ny nametraka an'izany eto hoe lalaka hafa ahoana moa fa be dia be ny eny lalana e. Zay ny zavatra fa tsika tsy very mandeha. Nazavainy filohantetezamita ihany koa fa ireo solombam-bahoaka avy amin'ny mampara ihany no manindra ny Prime Ministra noho izy ireo manana toerana betsaka amin'ny anteny miram-pirenena. Ireo solombavam-bahoaka natolon'ireo noho izany hoy izy no mandidy sy manapaka fa diso avokoa izay manao tombana sy manao eritreritra hafa. Efa anatin'ny fitondrana miainga avy amin'ny parlementa raha teo no miatra manomboka izao ho hiatran'ny filohantetezamita fa tsy tokony ho fitahina intsony ny vahoaka. Mametraka fitokisana amin'ny mamparana amin'ny olona izay miaraka amin'ny Andrajoelina anendra zany Prime Ministre zany a ny vahoaka malagasy. Misy fotoana ny zava-drehetra io tsy ny any ivelana na ny eto an-toerana fa ny vahoaka malagasy no nametraka an'izany a mahafantatra ny fahendrentsika fantatsika ny zavatra tokony ho ataontsika amin'izany tokony ho hipetraka sy hapetraka ho Prime Ministre izany dia hitantsika eo mitoya zay. Ny toerana fotsiny miova fa tsy manary ny vahoaka malagasy Andrajoelina ho hiatrahany izy tamin'ireo mpanaradi azy tonga teny Antotapenaka Androany. Fa nisaotra sahady ireo mpiara-miasa taminy nandritra ny fotoana ny tetezamita Andrajoelina Androany nandritra ny fanokanana ny hôpitaly manara-penitra.
Tsy tafiditra ato anatin'ny velampandrika ny ady hatrany i Madagasikara fa vita soma tsara ny fanomanana ny fividianana raha nambara ny Andry Rajoelina miandrandra fiainana tsara kokoa amin'ny filoha vaovao eo hoy izy ny Malagasy nambarany fa miankina amin'ny fomba fitondrana sy ny fomba fitantanany mpitondra ny ho fandrosoany ny firenena. Diamona Andrianefa sy Rivotra Andrianarijanona. Nisy tanjona napetraka tamin'ny fitondrana tetezamita nandritra ny fitondrana ny firenena tao anatiny efa taona hoy Andry Rajoelina androany. Efa tratra ny tanjona ary anjara ny fitondrana vaovao mijoro indray no miezaka mampandroso an'i Madagasikara hoy izy izay nanamarika ihany koa fa sarotra ny fitantanana. Karakara ny fifidianana. Ankehitriny dia totosa soma tsara izany fifidianana izany ary indrindra tsy tafiditra tao anatin'ny velampandriky ny ady hatrany Malagasy. Izany hoe hafaliana tanteraka ny tenako androany. Feno hafaliana satria vita ampitoniana ny fifidianana ary modely i Madagasikara amin'ny famoahana ny krizy politika. Fiainana tsara kokoa no antenain'ny Malagasy hoy Andry Rajoelina, nambarany fa efa vita ny azy ny adidiny ary nisy ny fototra fitrasany tanterahiny tao anatin'ny tetezamita. Mendrika ny anana ho avy tsaratsara kokoa ny vahoaka Malagasy satria miandrandra fandrosoana, miandrandra fiovana ary miandrandra fiainana tsaratsara kokoa ny Malagasy. Ny nana ho avy ny Madagasikara dia izao, no avy ny zavatra rehetrarehetra ho avy dia miankina ny fitondrany ny filoha vaovao zany. Miankina ny fomba fitondrany ny filoha vaovao zany. Miankina ny fihetsika ho ataony ny filoha vaovao zany. Nisaotra sahady ireo niara-niasa tamin'ny nandritra ny tetezamita hoy Andry Rajoelina androany. Araka nanarantsika azy teo dia ny Premier Ministra Omer Berzikro no vahiny tena realy anatin'ny fandarana live de Zoom azy hoarahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ao anatin'ny tapany faharoan'ny vaovao amin'ny teny Malagasy ny Zoom alina izao izany hoe eo amin'ny valora sy sasany eo itsika any an-tokantrano izay manana fanontaniana ho apetraka kosa dia afaka mandefa izany amin'ny alalan'ny adresy email invitedzoom@gmail.com. Fa isan'ireo kandida tsy mbola nanao ny heviny manolona ny nahalany ho filoham-pirenena any eratonarimampianina i Edgar Razavindrava. Tsy mbola fotoanany fanehoan-kevitra amin'izao fotoana izao hoy Edgar Razavindrava raha nanontaniany ny mpanao gazety naatrika ny fanokanana ny hôpitaly manara-penitra teny Andotrapenaka izy androany niaraka tamin'ny filohan'ny tetezamita sy ireo mpikambana ao anivon'ny antoko TGV ary ireo kandida ho solombavam-bahoaka avy eo anivon'ny Mapary Merina Rebololo misarin'ny Joel Rantsatorovelo. Isan'ny nandrasan'ny mpifidy amin'izao ny hevitra Edgar Razafindrava kandida ho filoham-pirenena tamin'ny fiodinana voalohany manoloana ny valim-pifidianana raikitra navoaka ny CUS. Kandida natolotry ny antoko TGV Edgar Razafindrava tamin'ny fiodinana voalohany ny fifidianana filoham-pirenena. Tsy nahenoana feo intsony izy taoriany valim-pifidianana. Androany indray, ny tenany vao hita teo akaiky ny filohan'ny tetezamita nanatrika ny fanokanana ny hôpitaly manara-penitra teny Andotapenaka niaraka tamin'ireo mpikambana amin'ny TGV sy ireo kandida ho solombavam-bahoaka avy amin'ny Mapary. Ngambany tsy fotoanany fitokanana ny hôpitaly manara-penitra zao aloha dia aloha tsika eto amin'ity hôpitaly ity. Fa tsy ho mora ny fanarenana ny lesoka nisy nandritry ny dimy taona teto amin'ny firenena hoy Fidèle Razarapera tao amin'ny demokrasia mivantana androany maraina. Mila mivonina amin'ny fiakaran'ny vidin' entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro indrindra ny fiakaran'ny vidin'ny solika ny ekipan'ny eratonarimampianina hoy Fidèle Razarapiera. Mety hifanilian'ny fitondrana amin'izao fotoana izao sy ny fitondrana tetezamita mantsy ny fiakaran'ny vidin' entana ato anatin'ny volana vitsy raha ny nambarany. Nambarany Fidèle Razarapiera ihany koa fa ho tombony ho an'ny eratonarimampianina ny fahitana taratra ny mety ho disadisa eo amin'nyity farany sy Andry Rajoelina. Fampitinana ny resaka ny fanaovan'ny Abraham Razafy tamin'ny Fidèle Razarapiera tao amin'ny demokrasia mivantana no arantsika izao dia izao.
Tsy azo hidivirana amin'ity taona ity ny fiakaran'ny vidin'ny entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro hoe fidèle Razarapira. Ny fiakaran'ny vidin'ny solika ny tena ahina indrindra rehefa manantanina tsy ho ela satria izy fiantraikany mivantana amin'ny mpanjifa. Mety hifanilian ny fitondrana tetezamita sy ny fitondrana tarihy ny ery rajona mampiana noho izany ny loha rano ny poira ny fiakaran'ny vidin'ny entana. Rehefa findra ny fahefana dia mety hisy inflation eto. Ohatra, PPN. Ouad, sulk. Fa, zozanzan de votre tukun resan awe, tukun efamis fepet. Jere na zanwe, awona ni jere tika, ni fiakatiu vidni sulki ura pitra vakapit. Fa tuwe, yakati sulki de ispano politiki andai ouad. Andre matu andra zuel, ouad ase tokse fa tsvotiru yizia. Oui, c'est une souris, on a des matières de journal, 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 Rats zany zay. Fa tokony mba mipetraka zany tsika hoe mifindra ny fahefana efa fantatra fa hisy zay. Mahakasika ny tsy fitovikevitra eo amin'ny andrajoela sy rajonarmampiana indray dia nambara ny fidèle Razarapira fa anome tombony any ery rajonarmampiana ny fivoahany izany ampahaibe maso. Ary zay le grave amin'le hoe mifandona izy mirahalahy. Raha mifandona manana marge de manœuvre be da be mihitsy andre matoa ery rajonarmampiana hilalaovana an'izay. Raha mpitahina amin'ny andre matoa andrajoela zay le mahatonga hoe aza miady mpandobary. Rehefa miady mpandobary ianao very foana ianao ninninona zavatra ataonao eo zany satria any amin'ny lakile any amin'ilay sotrobeko loara dia izy abrahama kely fotsiny ny miraraka anaty vileny abrahama any a nibetsaka ataony ery amin'ilay olo anankirairy noresahany fidèle Razarapirainy koa momba ny didim-pitondrana manome alalana ny antoko maro anisa manolotra prime ministra nambarany fa ny maparany mety himenimenina amin'io didim-pitondrana io za tsy mihino hoe no avy any amin'ny akolafira valomana nandeha himenimenina raha ndray fepetra momba n'iny ny andriamatoa rajonarampiana fa ny olona himenimenina amin'iny dia ny mapara satria tsy mety mizanaka mapara la izy hoe aa very amin'izany zay enao nanome ohatra an'ioko dia aleo hitatsika eo hoe indray ary fandraisin'ny olona la izy dia aleo indray zanaka manjafy indray mametraka nty zavatra ty fa tsy nety zanaka mapara. Fanotokanana androany hôpitaly Manara-penitra eto Antananarivo faniriana ny anomezana fitsaboana maimaimpoana ho an'ny mponina tena sahirana sifarofy ho ny filohan'ny tetezamita. Tsy afaka iodina nefa ny hôpitaly raha tsy misy ny vola ho alohan'ny marary sy manaraka fitsaboana ao aminy hoy Olga Ramarsona ministra ny fahasalamana mpisolo toerana. Tsy maintsy mbola hodinina nefa ho izy ny vola mety ho alohan'ny marary manatona ny hôpitaly. Tsy mbola fahafahatra ihany koa hatreto ny fotoana ahafahan'ny hôpitaly misokatra ho an'ny daholobe raha voalaza ny ministra ny fahasalamana hatrany dia Monda Andrianefa sy Rivo-Randrenajaona. Ny hôpitaly Manara-penitra teto Antananarivo notokana ny filohan'ny tetezamita Andro Rajoelina farany mialohany ny alany teo amin'ny toerany. Efa feno ny fitaovana rehetra ao anatiny saingy mbola miandry ny fampidirana dokotera sy ireo mpiasa ho ny ministry ny fahasalamana ampisolo toerana. Mbola tsy voafaritra lohatra amin'ny androany ny fotoana ndraisan'ny hôpitaly marary. Anjaran'ny fitondrana miditra eo indray ho ny ministra ny mandray ny asa amin'ny fampiodinana io hôpitaly io. Nirinany azy nefa azadinitsika ihany koa fa tsisy hôpitaly afaka iodina zany mihitsy raha tsy misy ny fandoavam-bola. Zay aloha dia efa marimy zay fa tsy afaka miodina zany ty hôpitaly ngedabe ty a sy ny miasa rehetra ao aminy raha tsy misy ny fandoavam-bola. Fa zay le hoe mbola hodinihana sy hoeritreretina ozy izy ny filohan'ny tetezamita teo ny kabary hojerena hoe ahoana ny tsy andoavany sahirana sy ny marefo vola miditra nytony hôpitaly teo. Natao ho an'ny zanaka mampara nefa hoy Andry Rajoely io hôpitaly io ary fanirina napetra ny androany ny anomezana fitsaboana maimaimpoana ho an'ireo olona tena sahirana sy ny marofy. Tanjona izay raha mipetraka amin'ny hôpitaly Manara-penitra azy ihany koa. Tsy tena hoe ho an'ny zanaka mampara, tsy le mampara io fa zanaka mampara antsika rehetrarehetra no tsaboana ao anatin'izao hôpitaly izao. Ho an'ny zanaka mampara io hôpitaly io. Misy fitaovana fitsaboana toy ny scanner radiologia izay natao ho an'ny fitarafana aretina. Misy fitoerana misanany aretina homamiadana manaraka ny teknolojia vaovao avy any ivelany ao anatin'ity hôpitaly vaovao ity. Notokanana androany hôpitaly Manara-penitra eto Antananarivo. Mbola misy ihany koa ireo hôpitaly Manara-penitra ny Morondava sy Manakara ary ny kianja Manara-penitra tafiditra ao anatin'ny tetika santetezamita ho hiatran'ny filohan'ny tetezamita Andro Rajoelina.
fa olona dimy amin'ny fitopolo matin'ny aretina pesta teto Madagasikara hatramin'ny anomboany ny fotoam-pahavaratra. Telo ambiampolo tamin'ireo olona ireo no nahazo fitsaboana sahaza azy ka niteraka ny fahafatesany hoy ny ministera ny fahasalamana. Tsy nanafina ny fisian'ny aretina pesta teto Madagasikara ny ministera ny fahasalamana raha nambaran'ny ministra androany. Nolazainy fa efa nisy hatrany ny fepetra noraisina tamin'ireo toerana nahitana ny aretina pesta. Olona dimy amby enimpolo amin'nyzato tratra ny pesta bubonika sy ny pesta azo avy amin'ny kaikitry ny voalavo ary roa dimy amby enimpolo amin'nyzato kosa no tratra ny pesta pulmonaire na ny pesta mifindra avy amin'ny rivotra iainana. Diamona Andrenaivo sy Rivotra Andrianarijany. Dimy amby fitopolo ireo olona maty amin'ny pesta teto Madagasikara hatramin'ny fiandohan'ny fahavaratra raha nitatitra ny filan-kevitry ny governemanta ao Mali. Tafakatra sivy ambin'ny folo sy telonjato ireo olona tratrany io aretina io nanerana ny Madagasikara. Olona dimy amby enimpolo amin'nyzato tratramin'ny pesta bubonika na ny pesta azo avy amin'ny kaikitry ny voalavo ary roa amby dimampolo amin'nyzato kosa ny tratrany pesta pulmonaire na ny pesta mifindra avy amin'ny rivotra iainana. Midika izany ho minisitra fa tsy manafina ny fisiny io aretina io ny ministera. Tsy miteny fa manafina izay. Tsy manafina izany izay fa eritreretinareo fa hatramina tanyny Madagasikara nisy foana ny pesta isa-taona fa izahay ara no miezaka mihitsiny tsy manafina. Misy ny fiaraha-miasa amin'ny OMS, amin'ny Institut Pasteur, ny BAD, iny aloha dia ho tenenina amintsika rehetrarehetra fa ny fanafody dia ampy dia ampy. Fa ny mahatonga n'lay aretina mianaka voalohany indrindra aloha ny toetr'andro a, andro fianahan'ny aretina zao fahavaratra zao a, ary eo ihany koa ny tsy fanatonan'ny olona ny toby pahasalamana ary hitatsika tsy miafina amintsika ny loto isan-karazany a, eo ihany koa ny doro tanety satria raha voadorona ny tanety dia mironga hatrany any an-tanàna ny voalavo. Misy ny fanafody rehetra hitsaboana amin'ny pesta eto Madagasikara ary mahay mampoana ny fitsaboana hoy hatrany ministera. Lavitresaka nefa hoy izy ireo ny fanentanana sy ny fampianarana ny mponina amin'ny fahadiovana sy ny fiparitahan'ny voalavo izay anisan'ny tena mitondra ny aretina pesta. Eo ihany koa ny ministera ny fampirisiana ny olona anatona ny toeram-pitsaboana. Fatafakatra dimy ireo namony haino vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Delhi hoe tany amin'ny faritany Mahajanga sy Toliara raha nitatitra ny BNGRC. Niakatra avo roa ihany ihany koa ny tahandro etrabona ao amin'ny faritany Toliara hatramin'ny androany maraina raha nitatitra ny BNGRC hatrany. Efa tafakatra hatrany amin'ny arivo mantso ireo tsy manan-kialofana mialokaloka ao amin'ny gymnase ao Toliara amin'izao. Ny mbola fitohizan'ny fiakaran'ny renirano any amin'ireo faritany ireo no mbola mampitombo ny isan'ny etrabona hatramin'izao. Fanadidina. Efa nofoanana avokoa ireo filazana loza atao amin'ny faritany ny Mahajanga sy Toliara amin'izao raha nitatitra avy amin'ny biraom-pirenena misahana ny loza voajanahary. Efa tsy misy fehitraikany amin'ny toetr'andro eto Madagasikara intsony ilay rivo-doza Delhi hoe. Na izany aza nefa mbola tsy mitsahampitombo ny isan'ireo trabony any amin'ireo faritany roa ireo hatramin'ny androany vokatry ny mbola fitohizan'ny fiakaran'ny renirano any an-toerana. Ny tombo ihany koa ny isan'ny namony ainy. Ho avy roa eny a. Ireo traboina ao amin'ny gymnase couvert ao Toliara izany hoe lasa 1090 eo eo. Ankoatra izay dia ny tany Mahajanga ihany koa dia nisy traboina teo amin'ny 50 sy 200 teo eo. Ankoatra izay zany raha totaliana ireo rehetrarehetreo a dia dimy aloha hatreto zany a no maty a. Mananika ny 700 sy 700 nisy nisitra 4900 eo eo. Efa nanomboka androany maraina ny fanampiana ara-tsakafo sy ny fanadiovana ny tanàna ny Mahajanga. Ny fandaharana asan'ny firenena mikambana momba ny sakafo no manohana amin'ny fanampiana. Mbola nitohy androany ny fionan'ny BNGRC tamin'ireo fikambanana iraisam-pirenena makasika ny fanampiana ny traboana any amin'ny faritany ny Toliara. Eo amin'ny vaovao makasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa indray lehilahy iray no maty voadivotra andalo Malala tao amin'ny distrika ny Morondava. Fokon'olona nanaradi omby lasa ny dahalo io lehilahy nifanehitra tamin'ny dahalo io tao ireny nifanarana nosehon'ny fifanjevona sy fampitifirana kanafaty ity lehilahy ity. Ankoatra otrango io dia mpivarotra iray ao an-tampon-tanànan'ny Morondava ihany koa namony ainy notifirin'ny dahalo nizoma lasa teo. Omaly alina no nitranga ny fanafiana tao Bemanonga tanàna tsy lavitra ny Morondava. Dahalo 20 mahery no nanafika ny Bemanonga. Nanaradia ireo dahalo avy hatrany ny fokon'olona avy eo. Tamin'ny telo ora maraina nifanehitra tamin'ireo dahalo ny fokon'olona.
maty vokatry ny tifitra nataony dalo ny mpanaraka dianomby iray. Ny zava-misy zany hoe antso antarobia moa zany no azo. No azo tamin'ny maraina be teo hoe miverena fa misy zavatra tsy mazava tia misy ainana fohy satria rahalana izy io dia teo amin'ny tokonytokony amin'ny roa ambifolo alina na tamin'ny ray alina tany zany nangaranzala nombreo dia nagnaraky tsy ny mpanaradia moako tsy afaka anaraky an'le dahalo ambodiny mihitsy satria andro maizina tany amin'ny dimy sasany ihany na amin'ny enina tany satria tsy voaprécise an'le mpanaradia tsara zany lera nisen'ny fampitifirana ary le tifitra zany tena hitanao hoe efa niandry na mandeha lavitra zany ny omby dia misy dahalo miafina zany manao tadimody zany namango an'reto zalareto ka dahalo any aminay moako amizao rehefa manafo tsy latsaky ny roapolo farafahakeliny zany roapolo zay raha izy hoe folo enina dia olo mandidina amin'ny tanàna eo ihany zay fa raha vao roapolo mihoatra izy a dia tsy maintsy avy any amin'ny distrika hafa izy manafika eo na avy eo Morondava ihany amin'ny distrika Morondava ihany no manafa fokon'olo tsotra io koa. Akoatra io tranga io dia mpivarotra iray eo amin'ny fokontany Amparisy eo atapitanàna ny Morondava ny maty vao tifitry ny dalo ny izy malasa teo. Tao Ampasy maty fokontany Antsakamiroaka ihany koa dia nitrangana fanafiana nataony dalo ary omby misa roanjato ny lasan'izy ireo. Nitifiriny dahalo ny vadin'ilay mpivarotra ary mbola ao amin'ny hôpitaly ny Morondava ny tsaboina hatramin'izao ho niponina avy any Morondava. Fa voatery miandry hatramin'ny roa ora maraina obetafo amin'izao ireo fiara hoan'ny Morondava raha voatarany amin'ny folo ora alina hoy ireo mpamily taxi brosy. Tsy avelan'ny mpitandro filaminana mandeha intsony sy ireo fiara izay miazo any Morondava raha voatarany amin'ny folo ora alina ao betafo fomba hialana misakana tantiola hoy ireo mpamily taxi brosy. Tsy maintsy misy hatrany ihany koa ny mpitandro ny filaminana manaraka any aloha sy afaran'ireo fiara izay mitandahatra tsy tonga hatrany miandry vazo izay toerana malaza misakana taon'ny jolany efa ireo mpitandro filaminana ireo raha ny fitarainana n'ireo mpamily. Mirindra Andriamirolo amin'ny Sara Joel Rantsato Arovelo. Isan'ny lalam-pirenena anjakan'ny jiolahy sy ametrahan'ny sakana ny lalana miazo an'ny Morondava ireo mpamily taxi brosy. Efa nisy ny fepetra andraisy mpitandro ny filaminana manoloan'ireo tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny lalam-pirenena miazo an'ny Morondava ireo. Andraindray zandarima dia nandray polisy. Raha ohatra zany androany zandarima dia rapitsy polisy dia raha zandarima izy a dia any mora feno miala fa raha polisy izy dia eo mandoto fa izy tonga zisika amin'ny farana ny miandro azy nefa nelanelan'ny tsirabe miandro azy no tena ratsy. Maintsy misy an'izay skorta zay tsy izay vao mandeha miandry an'ilay zandarima amin'ny sivy sa amin'ny folo zany ny farany ao betafo. Rehefa voatarany amin'ny folo zany dia tsy avelan'ny zandarima ny betafo mandeha intsony amin'ny efatra maraindray vao voatra mandeha. Tamin'ny volana desambra sy ny fiandohan'ny volana janoary no tena nahitana sandiolahy nafatesan'olona teny amin'ny lalam-pirenena miazo an'i Morondava hoy ireo mpamily taxi brosy. Le lalana zany ratsy be le eo amin'ny elanelan'ny miandro vazo tabilava miandro vazo mihitsy zany ratsy dia tsy mandeha mafy ilay tobily fa mandeha moramora dia eo ro fanakanan'ireo natoa dia mitifitsy izy nefa anay amin'iny zany tsisy zandarima amin'ny skorta intsony amin'iny. Talohan'ny krismasy zao nisy fa kamion zany ro voatifitsa dia zay zany nisy ny telefona avy eo any miandro vazo hoe aza mandeha ianareo fa misy ohatr'izaohatra zao ao aloha ao dia nijanona teo amin'ny tanàna tao hoe be tamitamy teo daholo zay dia maraina zay vao nandeha satria nay zany zay taxi brosy na tsisy zandarima raha zay tsy mihoany zany fa tsy maintsy manao karavanina foana zay. Fa nahitana hafatina le tovolahy iray raika amin'ny roapolo taona zay voalaza mampetraka eny antetezana voan'ny fito ambinimpolo hektara tao amin'ny renirano ny sisaony manamorona ny digin'ny malaza izay miazo any feno arivo androany maraina. Tamin'ny alady atoandro no nisy ny antso tamin'ny finday ka nivoaka an-trano andeha hitakitrosa amin'ny namany ity tovolahy ity ary tsy niverina nody intsony. Nampandren'ny mpitandro ny filaminana avy an-trano ny fianakaviany rehefa tsy hita ilay tovolahy satria tsy fanaony mihitsy ny tsimody ao an-trano raha nambarany avany. Miahiahy ny avan'ilay tovolahy fa ho ny namany iray nitakiny trosa ihany no mety namono ity tovolahy ity. Dreran-dremaro sy Ivrasata. Tokony ho tamin'ny sivy ora sasany maraina ny tonga teto amoron'ny sison ny fianakavian'ity tovolahy raiky amin'ny roapolo taona ity izay matonoho ny antony tsy fantatra mazava. Tao anaty renirano sison no nampiakarin'ireo mpakafasika vao maraina ny vatana mangatsiaka. Ny zandary avao ampitatafika no nampandreo ireo fianakaviana mba hamantatra ny razana sao mba niavan'izy ireo io hita faty io. Nisy ny antso tamin'ny finday tao an-trano ity tovolahy ity ny alahady teo ary andeha hitaky vola tamin'ny namany no nialany tao an-trano. Tsy hita intsony izy tao aorian'izay.
Miayan ny avana kaiky ny titovolahy hita fatifa mety ho ilay namana nanana ny tlosa ihany no namono azy. Sandriky io nisy ny antso izy ny alahady. Ny alahady izy nisy ny antso a dia ny tsy miverina jony izy dia ilay olona miantso anazy ary vaveo alainy zandarma zao. Dia le zandarma miteny hoe misy maty ny anosy izy fandana jereo dia avy eo ozy izy a miaraka indraytsika maka an'lay olona fa lay ankizy lany nefa nisy ve aty nefa ny anao miantso anazy fa izy manambady ato ambany ala fa io ankizy lahy io a nanavolo io nalea an-tany io. Dia nakavolatany amin'io izy dia izy zany rehefa miaraka amin'io apre ampisotrotrony zavatra foana ka misy volana any amin'io koa moa nalalana hoe mitaky an'la volo izy dia vonona mety ho zay kony e fa izy io volo izy io nalevenkiby toarina mipataloha dia izy io. Efa nampandreny manam-pahefana isanambara tonga ny kosa ny lehibe mponkitany vantany vao nahita ny zavantrangany maraina teo. Efa maro ny tranga nahitana faty olona teo amin'ny toerany io hoy ny lehibe mponkitany. Tsy hoe mpitranga matetika akory fa misy anina indray tamin'ny heritaona zao nefa nisy anankiray tsy hita fianakaviany dia voatery tsy maintsy izay ny nanatitra azy tany amin'ny hôpitaly. Dia indray zao fanindrony efa hita ihany moa fianakaviany dia efa ho avy ny polisy ary fa tonga ny polisy manao constat dia sy ny dokotera dia efa azo mietiny io. Famitarana ireo mponina manakaiky ny toerana fitobin'ny fako eto andrenivohitra noho ny fofona sy ny aretina teraka izany. Tsy ampy ny dabapahako ampiasain'ny kommuna hoy ireo mponina ka mampitobaka be loatra izay fako izay misy amin'ny toerana Sasamantso no fokotany telo manodidina be izao no mitambatra amin'ny dabapahako iray toy ny hita etsy Manaritsofo. Nambaran'ireo mponina ihany koa fa tery loatra ny tokotany izy ireo ka tsy hafahana manao lavapako akory. Dray Randrimaro eo amin'ny sary Ivarasada. Efa tafiakatra ny arabe mihitsy ka manelingelina ny fifamovozana toy izao ny fako etsy ato madinika. Mitobaka be toy izao ity fako ity raha vao tsy misy maka anatin'ny telo andro fotsiny hoy ireo mponina. Tsy afaka manao dabapako isa-tokantrano anefa ireo mponina raha ny filazan'izy ireo noho ny fahatereny ny tokontany. Ny any ambany any tompoko any dia olona tanàna ivo. Dia io tanàna ivo io a raha ohatra ka hoe ho angadiana indray a andoronany le fako. Tanàna iva vao mangady kely tsisy atsasametatra ianao dia efa rano ny eo ambany eo dia zay mahaolana an'lay olona mahatonga azy manary fako aty amin'ny tsy maintsy baka jordiry ka mba miangavy zay indrindra fa amin'izao fiovan'ny fitondrana zao a mba miangavy zay mba hanalan'io fako io. Mbola misy ihany koa ireo manary fako tsy anatin'ny orra fanariana izany fako izany reto amin'ny dabapakona tomadinika. Ahitana fako mibahana ny arabe toy ny etsy ato madinika ihany koa ny etsy Manaritsoa. Akoatra mponina sy mpandalo dia mitaraina amin'ny fitobahan'ny fako mpivarotra hany masaka. Tena tsy rariny tsony mihitsy izany ilay fako a tao arinany taombaovao iny nisy nakafarany dia aleo mba diovina ilay izy fa na le fahasalamana ary tena tsy marary daholo ny akamaroan'ilay vahoaka ety aminay izany na le tsenanay ary tena maty tanteraka mihitsy. Dia tokony mba mandray andraikitra izay tompony andraikitra rehetrarehetra ohatrany hoe mba entanina izany mifokotany arakaraka mifokotany ihany koa io. Lizy loha zao a eto aminay rery misy baka fa hatrany an-davamamba any izany a anaty azo aninona koa ary aty daholo ny manatotona fako dia zay koa izany tokony mba ilana fiheverana hoe tokony mba misy baka isaky ny fokotany e. Ho tonga ny zoma ho avy izao ny farafahataran'ireo fiarabe anampisy ireo efa miasa amin'ny fandraofana amin'ny fako amin'izao hoy ny kommunina Antananarivo. No mafisy mpitantana ny kommunina fa miasa andro sy alina mipiasan'ny fanadiovana eo amin'ny kommunina saingy tsy maharaka ireo fiarabe telo amby roapolo ampiasaina amin'izao fotoana izao. Efa mitobaka manamorina ny arabe ihany koa ny fako etsy amin'ny tobim-panariam-pakona nosopatrana. Voaterina findratoerana mihitsy hatramin'ny fiantsonan'ny taxi be eo amin'ity toerany ity. Hoahetra aroa totofana tany manomboka amin'ny herinandro ambony io ity tobim-panariam-pako eto anosopatrana ity hoy ny kommunina. Eo amin'ny lafiny toekarenina kosa indray mila vola 5 sy 7 tapitrisa dolara isan-taona na manodidina ny 5 sy 7 ariary Madagasikara vao mahatratra ny tana arakarenina 8 taorian'ny krizy nandalovan'ny firenena hoy ny mpahay toekarenina Radobison na Rado.
Tsin vola via mni fana pinere zan piranina yani anif noa fana Madagascar ma chacha yutayu uyachani ratup son radu milama mechaka peka dmatu chan fitunjan manarakiu tu ni fana ramas ni fana pesa na fana pin avia niveland yo mni se chen ni fana zakan bidik ufiverina ni fana tsin vola avechani ni fana katovan rofirina vaint ni flu era donar mapian uyachani iti pa etu karena iti mirin rembula si Joel Randa tarvelu. Tsy Angelina intsony ny famatsimbola avy amin'ireo firenena vahiny sy ny paitoe karena ratopisona rado. Tsy ny famatsimbola avy nivelany ihany no afahana mametraka ny fampandrosoana matra eto Madagasikara sy amingorana ny fantrana hoy hatrany ity paitoe karena ity. Eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na dia tao anatin'ny krizy azy sika dia nahafantatra fa misy ny manampy antsika amin'ny sehatry ny maha-olona ary amin'izao fotoana izao ihany koa dia efa vonona ireo mpiara-mombina antoka ireo amin'ny fanampiana antsika amin'ny sehatra maro isan-karazany. Tsy dia any angamba no fanontaniana tokony hipetraka fa ny hoe ahoana ny fomba ny paikady hoentintsika mba tena hisian'ny fampandrosoana marina izay mipaka hatrany amin'ny tokantrano tsirairay avy. 750 millions de dollars eo tsika isa-taona mba hahafahantsika mamorona arena na azahoana arika arena eo amin'ny 7 sy 8 isanjato isataona eo ka hahafahantsika amongotra tokoa ny fahantrana ao anatin'ny 5 taona farafaratsiny. Tokony hapetraka ny evaluation sy ny suivi an'ny service publika eto Madagasikara. Fa matsimbola avy any ivelany avokoa ny 7 isanjato ny tetibolam-panjakana hoe ny ministeran'ny vola sy ny tetibol. Nambarany fa ny fatapa ny famatsimbola no isana ampitotongana ny toekarena malagasy tatso anatin'ny krizy. Vinavinaina ho 2.8 isanjato ny tany arikarena tamin'ny taondasa ho hiatrany ratopisaonina rado. Nambarany fa tokony ho tafiakatra hatramin'ny 8 isanjato ny tany arikarena vao afaka miroso amin'ny fampandrosoana maharitra ny eto Madagasikara. Fa mbola miandry mpamatsivola ny fanamboarana ny tranon'ny mpianatra ravan'ny afo teny amin'ny politeknika vontovorona hoy ny mpitantana ny fampianatranoana ny mpianatra. Mitaky ny fanamboarana ny trano faran'izay aingana kosa nefa etsindany ireo mpianatra mipetraka tao amin'ilay trano may. Manay ireo mpianatra fa tsy aharaka ny filan'ny mpianatra ireo efitrano misy eny amin'ny politeknika vontovorona amin'ny fidiran'ny mpianatra manaraka eo. Mety hitombo be kokoa noho ny isan-taona mantsy ny mpianatra ho raisina eny amin'ny politeknika amin'ny fidirana manaraka noho ny fidiran'ity sapam-pampianarana ity eo amin'ny rafitra LMD Tsirairandrimaro sy Ivarasata. Efa vita avokoa ny fanadihadiana ara-teknika momba ny faharavan'ireo tranony mpianatra teny amin'ny politeknika vontovorona hoy ny mpitantana ny fampiantranoana ny mpianatra. Eo ampitadiavana ny famatsiam-bola mba hanarenana ny trano rava kosa ny oniversite n'Antananarivo sy ny Kroa amin'izao raha ny fanazavana voaray. Voatery ny esorina avokoa ireo kojakoja rehetra tamin'ny trano rava noho izy ireny alain'ny mpianatra sasany. Vao mainty eo ambony de misy manendaka ny fitaratra, misy manendaka ny lavabo tao, varavarana tokoa misy mangalatra torak'izay, de nandray fehipetra izahay ny récupéré zay azony récupérena. Zay azony récupérena ny servisin'ny matériel le tao aminay, nanendaka azy azony an-dàna aloha. Taratra aloha tsy hoe ankizy avy any ivelany no maka azy fa le ankizy mipetraka amin'ny bloky hafa vaky persen ireny ihany. Mpianatra 8 amby 20 tamin'ireo 4 amby 50 rava fananana tanteraka no efa nahazo trano ara-dalàna amin'izao fotoana izao. Ny sisika tany amin'ny mpianatra hafa izay afaka nandray azy ireo kosa ny ambiny miisa 5 amby 20 mitaky ny anarenana faran'izay aingany ity trano rava ity mpianatra. Tenen'ny fanjakana de hoe ny ministera fa hoe amboarina le trano fianan'ny oniversite nefa de mbola hitantsika mahasoa nydinaina fa tokony hoe vaovao misy le trano tokony ho azinay fa tsy hoe trano efa tsy fantatra ny mampisy aretiny hoe na manina zay zavatra fiatraikan'ny afo tao. De ny mpianatra zao a zay victime tao ny ambony ihany mbola nahitana solution fa zay mpianatra rehetrarehetra tia ambany de mbola any amin'ny namana tsirairy any any manao examen de atreto aloha zany de tena mbola mampalahelo misy le ankizy satria ao anatin'ny fotoana sarotra ao anatin'ny fotoana tena hoe mamayvay ao anatin'ny fianarana mihitsy ny sendran'ny olana io. Tsy maintsy hitombondray ny mpianatra angataka trano amin'ny fidirana manaraka eo hoy ny mpianatra raha miditra amin'ny rafitra LMD ny politeknika eny vontovorona. Fa androany vao nivoaka ny ankamaroany ny karama ny mpiasa mpanjakana teny amin'ireo banky sasany.
Fikarakarana ireo antoka taratasy eny amin'ny banky mikasika ny fitsinjarana ny karama ho an'ny mpiasa tsirairay no nitariky fahatarana io raha nambara ny tahirim-bolam-panjakana. Ny 20 janoary mantsy vao nalefa ny tahirim-bolam-panjakana ny vola andoavana ny karaman'ireo mpiasa mpanjakana teny anivon'ny banky tsirairay. Mamitina Andriambolona sy ary Fidrakoto Manala. Filaharambe avokoa no hita teny amin'ireo banky androany tontolo. Androany mantsy vao nivoaka ny karamany ny ankamaroany ireo mpiasam-panjakana. Miankina amin'ny banky misy ireo mpiasa no nivoahan'ny karama ka misy ny efa omaly ary misy ny androany vao nivoaka. Tsy midika ho fantarana nefa ifandraisan'ny mpiasam-panjakana karamandroany io ho ny tahirim-bolam-panjakana. Ny faraika 20 ny volana mantsy no tokony andritsahany ny tahirim-bolam-panjakana ny vola eny amin'ny banky saingy ny 20 ny volana izany dia efa lefa. Miankina amin'ny fikirakirana ny banky tsirairay ny antota taratasy ny mpiasa kosa no ivoahan'ny karama. Amin'ny ankabeny 20 ora aorian'ny fandritsahany tahirim-bolam-panjakana ny vola eny amin'ny banky no mivoaka ny karama. Ny hafainganan'ny fiasan'ny banky tsirairay noho izany no mametra ny fepotoana ivoahan'ny karama ny mpiasa tsirairay. Efa nanomboka omaly araka izany no nivoaka ny karama ho an'ny mpiasa mpanjakana saingy androany vao nivoaka ny ankamarony. Ny hazakazaka naka vola ireo mpiasa mpanjakana ka natonga ny filaharam-be teny amin'ireo fizarana volana ny daba saika nanerana andrenivohitra. Na dia efa nikatona avokoa aza mantsy ireo banky dia mbola nahitana filaharana teny amin'ireo daba. Fa tsy mbola miasa ny fitaovana fanaraha-maso ny passeport elektronika eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato amin'izao raha nivoalaza ny ministra ny filaminana anatiny. Mbola miandry ny teknisianina metraka ireo fitaovana fanaraha-maso ireo ny ministeran'ny filaminana anatiny ankehitriny raha nambarany. Efa tapa-bolana izao ny tsy namoaka ny passeport teo aloha biometrika intsony ny avionivon'ny polisy anosy taorinana ny ankeniny Frantsa ny fampiasana ny passeport elektronika hoetrany ny ministry ny filaminana anatiny. Mirindra Andriambolona sy Joel Ranjatoarovelo. Mahatratra 3 arivo amin'izao ny passeport elektronika navoaka ny ministera ny filaminana anatiny hatramin'ny volana desambra lasa teo. Efa nisy zany ny akorin'ireo any ivelany a dia efa mahazo mandeha tsara mihitsy ny amin'izao fotoana izao ny passeport elektronika. Zany a ho an'ny olona izay mbola tsy manana zany a mba ho asore kokoa dia efa tsara manao an'izay tsara manao passeport elektronika satria tsy hahafahana manao falsification intsony amin'ny manaraka. Efa tapa-bolana kosa izao no tsy namoaka passeport biometrika intsony eo amin'ny sampandraran'ny polisy taorina ny ankeny frantsay ny fampiasana ny passeport elektronika ho hiatrany ministera ny filaminana anatiny. Nambarany fa hoentina manafoana ny osika ny fampiasana passeport elektronika. Teratany irany any nampolony no natratrarany ireo passeport biometrika osika tratra vao aingana hoy ny ministry ny polisy. Mbola tsy tomombana kosa ny fampiarana ny fanaraha-maso ireo passeport elektronika eny amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena eny Ivato. Fanaraha-maso eny anivon'ny aéroport dia efa misotra tsara ary tsy hoela dia efa mipetraka ihany koa ilay appareil de contrôle eny fa somary nanahirakirana kely ilay teknisianina mbola tsy tonga izany fa amin'izao fotoana izao angamba tsisy iray volana intsony dia efa hametraka ny installation ilay appareil de contrôle eny amin'ny aéroport na eto Antananarivo izany na any amin'ny faritany. Any amin'ny farany volana desambra amin'ity taona 2024 ity no farany hafahana mampiasa ny passeport biometrika ho hiatrany ny ao ministera ny filaminana anatiny. Lafim-baovao hafatanteraka, mbola latsaka ny 800 ny tany malagasy manana kaonty eny amin'ny banky raha ny antotanisa navoaka ny filohan'ny filankevi-pitanana'ny banky BOA omaly. Isan'ny ambany indrindra aty Afrika ny tany fananana kaonty any amin'ny banky aty Afrika ho antsika eto Madagasikara. Efa tafakatra hatrany amin'ny 800 izany ho an'ny firenena any avaratry Afrika. Ho an'ny banky BOA manokana dia mahatratra 400 ny isan'ny kaonty ao amin'izy ireo eto Madagasikara. Ny fahantrana sy ny tsy fahampian'ny fotodrafitrasa ahafahana manakaiky ny mpanjifa no antony io tambany dia ambany io hoy izy ireo. Notanterahana omaly ny fifamindram-pahefana teo amin'ny talehan'ny jeneraly teo aloha Jacques Dile sy Abdallah Ikched izay tantana indray ny BOA Madagasikara. Dia ny vaovao ihany koa nentina mamarana izao fotoan'ny fampalalam-baovao izao isaorantsika tany an-tokantranona araka izany hatrany farany. Izay mena da mame fotoana ho antsika amin'ny rampitso amin'ny ora toy izao indray veloma tompoko. Veloma tompoko.